Zany mahatonga ahy mahatoky amin'ny kely satria manantena lehibe. Dia be dia be ny mpino sy ny karazana kristianina sasany an, tena ohatran'ny hoe tsy mieritreritra an'izany fahalehibeazana izany fa ohatran'ny hoe haitraitra, ohatran'ny hoe fihamboana, ohatran'ny hoe famantaram-bosana, ohatran'ny hoe fireharehana izany. Dia miolona foana hoe fa ohatr'izao ny fiampelana mianakavy. Izay mianakavy ange tsy misy tena ohatran'ny hoe olona nianatra be dia mpanefa efa izany. Izay dia classe moyenne daholo. Fampaherezana antsika rehetra izay an. Ato ovaina dia ity amin'izay avela hiteny. Ny vokatry ny vavan'ny olona no mahavoky soa azy. Ny vokatry ny vavan'ny olona no mahazahoan'ny olona soa. Ny vokatry ny vavantsika no maningotra antsika. Ny vokatry ny vavantsika io no mi-créer an'ilay zavatra. Mbola toriteny manaraka mitohy lavabe eo dia ho hitantsika hoe namoronan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Efa haintsika rehetra hoe ny teny Andriamanitra dia nisy izany an. Tohizana amin'ny manaraka. Fa androany tiana ajanona eo izany ilay izy hoe tena amboary ato hoe afaka ny ho lehibe ny fiafarantsika. Izay no dikan'ny hoe kely ny etombohantsika, hamaritantsika tsara hoe kely ny etombohantsika fa ho lehibe indrindra no hiafarantsika. Izay no anisan'ny teny izay tazomintsika na hatramin'ny voalohany hoe na dia kely aza ny andohanao dia lehibe indrindra ny hiafaranao. Nasiantsika soratra izany teo amin'ny gâteau, napetratsika any amin'ny Facebook, napetrakintsika any amin'ny site, na dia kely aza ny andohanao dia lehibe indrindra no hiafaranao. Tazomy! Tazomy ilay fahalehibiazana. Amen! Lehibe tahaka ny Rainao. Lehibe tahaka ny Andriamanitritsika. Ilay Raintsika lehibe. Haleloia! Amen! Misaotra Raiko tsara ny amin'ny fitiavanao lehibe nandrenesanay izany teninao izany. Misaotra ny amin'ny fampaherezanao indray ny fo amam-panahinay anio. Misaotra betsaka Jesosy ny amin'ny fanazavazavanao aminay ny amin'ny sitraponao ny amin'ny ho avinay. Lehibe ny hiafaranay ireto. Lehibe ny fiangonana Refi eto France ny fiafarany. Nomenao trano ny fiangonana Refi eto France. Misaotra ny Andriamanitra tsara. Misaotra fa omenao vola manana ambiampy izahay. Misaotra fa tsy manan-java-mahory izahay. Misaotra ry Andriamanitra ô fa na dia kely aza ny andohanay dia lehibe indrindra ny hafaranay. Misaotra fa na masina fa Ianao no miasa mahery ao anatinay ankehitriny an. Hahatonga anay handray tsotra izany teny izany sy hanaiky izany ary hitarina izany eo amin'ny fiainanay isan'andro isan'andro mihitsy. Misaotra ry Andriamanitra ô, tsy mamela anay irery Ianao an. Misaotra betsaka ry Andriamanitra tsara, mpamaly vavaka Ianao ary mahay zava-drehetra. Midera sy mankalaza Anao ary manandratra Anao aho. Haleloia. Mbola hanam-potoana kely isika izao, tiako hanonona indray isika rehetra zava-tsoa. Samia mitsangana, manonona zava-tsoa. Manonona fahalebiazana. Manonona zava-mahagaga izay tianao ho tanteraka. Manonona, samia manonona. Haleloia! Misaotra Andriamanitra ô! Tanterahanao amiko Jehovah Raiko ny tena fahalebiazana ny fiafarako. Tanterahanao amiko lehibe indrindra ny fiafarako. Ny vady aman-janako Andriamanitra ô dia tsy manan-java-mahory. Ireo zanako ireo dia tsy manan-java-mahory. Ireo zanako ireo dia taonao manana ambiansy izay mianakavy. Lehibe indrindra ny fiafaran'ny zanako. Ho tafita eto amin'ity fiainana mandalo ety ambonin'ny tany ity ireo zanako ireo. Misaotra ry Andriamanitra ô. Ho lehibe, tononina amin'ireo zaza ireo ny anaranao. Ho toninina amin'izao tsirairay avy tonga eto izao ny anaranao. Ho tononina amin'ny taranakay rehetra ireto ny anaranao. Tononina amin'izao refi France izao ny fahalebiazan'Andriamanitra izay tena mpanakarena, mpanefoefo. Tononina amin'izao refi France izao ny fahalebiazan'Andriamanitra izay mampisy ny tsy misy, mahay manonona ny tsy misy ho toy ny misy ka mampisy ny tsy misy. Tononina amin'izao fiangonana izao ny tena ho mpanana trano ny tsirairay. Tsy hijanona mpanofa mandra-pahafaty fa hanao trano tsara dia honina amin'ny trano tsara. Tononina aminay tsirairay avy izany. Tononina aminay tsirairay avy lehibe indrindra ny hafaranay. Mpanakarena tsy manan-java-mahory. Misaotra Andriamanitra ô. Tononina aminay haningotra anay izany. Ianao Andriamanitra lehibe no manatanteraka izany amin'ny fiainanay. Ianao Andriamanitra lehibe no mampilamina ny fiainanay. Ianao Andriamanitra lehibe no manao zava-mahagaga. Ary ny tonga anay tsiray avy reto, lehilahy sy vehivavy mahery, tena isehoan'ny voninahitrao sy ny fahalebiazanao ety an-tany. Haleloia, manome anay Andriamanitra o tsara sy ny soa, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny tsirairay avy izay manatrika eto dia mpandresy ny amin'ny ady izay lalovany, mpandresy ny amin'ny sarotra izay mety misy. Ny tsirairay avy izay manatrika eto dia mpandresy ny fanaintainana sy ny aretina, mpandresy ny faharerahana. Ny tsirairay avy izay manatrika eto dia mpandresy ny olona mpankahala, mpandresy ny olona izay manenjika. Ny tsirairay avy izay manatrika eto dia mpandresy manoloana ny adversité rehetra sy ny faditra izay manahirana. Misaotra Andriamanitra o. Mpandresy manoloana ny fitia fahampiam-bola. Mpandresy manoloana ny fangalaran'i Satana. Ary izay nangalaran'i Satana ny avy aminay dia oneran'i Satana avo roa heny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Onerana izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Toloriko tanteraka ny fiainan'ny tsirairay. Misaotra ry Andriamanitra mpamaly vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Manana ny avy amiko izao fiangonana izao. Manana avy amiko monitrice avy amiko. Manana mpiandraikitra cellule avy amiko. Manana mafana fo mpanao délivrance avy amiko. Manana vola manana avy amiko tsirairay isan-tokantrano isam-pianakaviana. Haleloia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Misaotra Jehovah Ray noho ny vavanay izany. Tanterahanao izany. Manompo an'i Jesosy ny tsirairay mafana fo, mafana fo. Leader daholo, leader daholo, leader daholo, leader daholo. Haleloia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Lasa coach sy mentor ho an'ny hafa. Lasa coach sy mentor ho an'ny hafa daholo. Lasa coach sy mentor ho an'ny hafa daholo. Ny tsirairay amin'izao fiangonana izao. Amin'ny anaran'i Jesosy dia manao petit be dia be ara-panahy. Miteraka petit be dia be dia be daholo ireto tsirairay avy rehetra ireto. Amin'ny anaran'i Jesosy manao petit an'i Jesosy lasa ho an'i Jesosy Kristy. Haleloia amin'ny anaran'i Jesosy Zanak'Andriamanitra velona. Haleloia miely-patrana manerana an'izao tontolo izao vokatr'izao asa itondranao anay izao Jesosy. Voninahitra ho irery amin'ny.